Famonjena ho an'izao tontolo izao. Famonjena ho an'izao tontolo izao. Ny Fiangonana Kristiana Miara-mivavaka dia manolotra ho anao. Toriteny, fampianarana, fampaherezana, vavaka fanafahana ary indrindra indrindra fijoroana vavolombelona maro isan-karazany. Arahinao isan'andro eto amin'ity chaîne YouTube ity. Koa manasa anao ary hanaraka tsy tapaka izany, aza adino ny manisy j'aime, mi-abonner ny page ary indrindra indrindra manaparitaka na manao partage amin'ireo namantsika rehetra any ambadika any. Famonjena ho an'izao tontolo izao! Famonjena ho an'izao tontolo izao! Zao asandrato ny tananao dia avereno izao vavaka izao, avereno mafy mihitsy. Jesosy Tompo ô! Jesosy Tompo! Ianao no Kristy, Zanak'Andriamanitra velona. Inty aho, vonona handray ny fahefana, tahaka ny nanomezanao fahefana ny mpianatrao, dia tahaka izany ihany koa anomezanao anà Fahefana lehibe amin'ity androany ity. Jesosy Tompo ô, fantatro, mahita fitia aminao aho, mahita fitia aminao aho, resy lahatra amin'izany aho, resy lahatra amin'izany aho. Tia ahy Jesosy ô, tia ahy Jesosy ô, raisiko ny fahefana. Raisiko ny fahefana amin'ny anaran'i Jesosy. Ianao Losifera a! Fanan'i Belzeboba, fanan'i Beliala, tondra trosa, tsy fisiana, manabotry ny gasy, tondra fahantrana, fanahin'i Losifera, fanahin'i Satana. Tondra fahantrana, tondra fahantrana, tondra ra mandriaka, mitondra aretina. Kiala! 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 Miala! Miala ny fireneko! Miala Madagascar! Miala! Miala amin'ity fiangonana ity! Zao dia zao! Zao dia zao! Allez! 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 Miala amin'ity fiangonana ity! Miala amin'ity fiangonana ity! Zao ny tenin'Andriamanitra. Raha mivory zanak'Andriamanitra, eo ihany koa Satana. Ry Satana, izay tsy mila anao, voaha! Voaka! Allez! Allez! Voaka! Mivoaka ianao! Allez ianao mandeha! Allez! Mivoaka! Losifera, ianao anjely tany an-danitra fa nanota niady tamin'i Mikaela, lasaka ety an-tany, nilotoan'Andriamanitra. Tany an-danitra tany ianao, tsy nahay nipetraka. Ety ambony tany indray ianao, hampahory olona. Zay tsy manaiky an'izany. Zao no teneninay aminao, mialà eto. Devoly efa resy, tsisy voninahitra. Tsahako any ambany faladia e! Any ambany faladia! Any ambany faladia! Allez! Allez! Voaka! Voaka! Ny anaran'i Jesosy! Rava ianao! Izy ireo naresy azy noho ny amin'ny ran'ny Zanak'ondry sy ny teny filazana azy. Raisiko ny ran'i Jesosy. Fatorako amin'ny ran'i Jesosy. Fatorako amin'ny ran'i Jesosy. Fatorako amin'ny ran'i Jesosy. Ny aretina nandoa. Aretina andoha. Ny areti-maso. Aretina amin'ny sofina. Areti-maso. Miala maso ny aretina. Miala ny aretina andoha rehetra. Kiala! Kiala! Tsy azonao fehezina. Zanak'Andriamanitra! Zanak'Andriamanitra! Zao ry Satana, ahorony daholo ny entanao, ahorony ny entakelinao, ny hery izay alefanao, rava izany, androany. Ny anaran'i Jesosy. Torako amin'ny ran'i Jesosy. Rava amin'ny ran'i Jesosy. Rava amin'ny ran'i Jesosy. Rava! Rava! Rava ny herin'i Satana. Rava ny herin'i Satana. Aretina any amin'ny tenda. Any amin'ny tratra. Zao dia zao. Na any amin'ny lamosina any. Na aretim-po. Ry Satana. Ianao a. Efa ela. Namatotra olona. Tamin'ny aretiny. Fa androany. Za milaza aminao. Amin'ny fahefana feno. Lasa ianao mandeha. Miala! Miala amin'ny tendako. Miala amin'ny tendako. Miala amin'ny tratra. Miala amin'ny avokavoka. Miala amin'ny vavony. Ny aretim-bavony rehetra. Ny aretim-po. Ny alahelo. Ratram-po. Kiala! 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 Ny anaran'i Jesosy. Ny anaran'i Jesosy. Miala amin'ity toerana ity. Miala! Karazana asana devoly rehetra. Torako amin'ny ran'i Jesosy. Torako amin'ny ran'i Jesosy. Torako amin'ny ran'i Jesosy. Ny ran'i Jesosy manjaka eto amin'ity tempoly ity. Karazana aretina rehetra. Any amin'ny kibo. Any amin'ny tsinay any. Any amin'ny voa, any amin'ny taova rehetra, any anaty kibo, amin'ny hazon-damosina any, amin'ny fe, amin'ny lohalika, amin'ny ranjo, any amin'ny faladia, ny aretina rehetra manomboka any amin'ny loha ka hatrany amin'ny faladia. Za mandidy an'izany. Za mandidy an'izany. Hiala! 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 Mivoaka ianao! Ny aretina rehetra, ireo zana-sipìka rehetra izay alefan'i Satana amin'izao ora sy fotoana izao, tsy ambininy! Fitaovam-piadiana rehetra izay foronin'i Satana. Entina hamelezana tsy ambinina izany ny lela rehetra hifandahatra amiko ho reseko lahatra. Ianao Losifera, Satana devoly, fanahy mamitaka, menarana ela, lasana mandeha, allez! Any amin'ny helo any, any amin'ny helo any, any ianao mandeha. Any ny olona efa resinao. Za tsy resinao zany e. Za tsy resinao zany. Ny olona efa lasa any amin'ny helo. Any ny olona efa resinao. Noho ny tsy fahalalany. Za mahalala. Manana fahamarinana. Ianao Losifera. Mena Ranaela. I Eva no voafitakao. I Adama sy Eva no voafitaka ao. Eto tsisy lehilahy sy vehivavy voafitaka ao a. Alena mandeha! Voaka! Allez! Siala! Ny anaran'i Jesosy! Ny anaran'i Jesosy! Ny anaran'i Jesosy! Ny anaran'i Jesosy! Miala eto ianao! Alena mandeha! Mivoaka! Mivoaka! Jesosy Tompo! Tsy firenenay ity. Tsy firenenay ity. Voalohan'ny taona zao. Sady voaloham-bolana. Voalohan'ny taona malagasy. Tsy firenenay ity. Apetraka eo an-tananao. Ka na inona na inona asana devoly eto amin'ity firenena ity, za dia mandasaka ny afo, mandasaka afo eto amin'ity firenena ity, ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina, afo avy any an-danitra, izay nalasaka Elia, alasako eto amin'ity firenena ity. Andoro ny asan'ny devoly rehetra, ny herin'ny maizina rehetra. May ianao Satana, ny asan'i Satana rehetra. May! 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 Amin'ity androany ity, voavonjy Madagasikara. Mitoetra eto. Fiadanana. Famindram-po. Fitsaharana. Ianao ry Madagasikara. Tsy ho fehezin'i Satana intsony. Ianao Losifera. Mialà amin'ity firenena ity. Izay zanak gasy. Zay gasy a. Tsy manaiky anao hifehy ny firenenay. Miala amin'ity firenena ity ianao. Miala! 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 Na iza na iza mampahory Malagasy, na iza satana, na iza devoly, menarana ela, mampahory tsy firenenay ty, fanalian-draha, mampahory firenenay, didiko amin'ny anaran'i Jesosy, didiko amin'ny anaran'i Jesosy, kely ianao, rava ny asanao, iny ny afon'Elia milatsaka eto amin'ity firenena ity. Any amin'ny habakabaka any, amin'ny habakabak'i Madagasikara, mirehitra any ambony ranomasina any, mirehitra amin'ny tanety rehetra, any amin'ny tokantranona rehetra, ny afo avy any an-danitra, mandoro ny asan'ny devoly rehetra, ny herin'ny maizina rehetra. Fa ianao Satana, mifindrà ianao any amin'ny firenen-kafa any, fa ny firenenay, Avereno amin'ny famindram-po. Hiverina amin'ny fiadanana. Ianao Satana, miala amin'ny fiangonana rahavavy rehetra. Miala amin'ny fiangonana rahavavy rehetra. N'inon'inona fanekena nataony taminao, zay sy manaiky an'izany. Zay fiangonana vita fanekena taminao. Tapaka izany. Izany fanekena rehetra izany. Fanekena nataon'ny fiangonana rehetra. Tany amin'ny Losifera, na tamin'i Satana, na teto Madagasikara, na tany ampitan-dranomasina. Tapaka izany. Tapaka izany. Ny anaran'i Jesosy. Fa ny Malagasy rehetra, ny fiangonana rehetra misy, hisy fifohazam-panahy. Hirehetra ny fahazam-panahy amin'ny fiangonana rehetra. Jesosy ô, tianay ny fiangonana rehetra, izay tsy manavakavaka, na fiangonana inona fiangonana inona, tianay izany, tianay hiditra ny lanitra, ka ireo mpanompon'Andriamanitra, na pasteur, na iza na iza, na ma soeur ihany koa, na iza na iza mihitsy nanao fanekena tamin'i Satana ka nivarotra ny fanahin'ny mpino, izany mampihizingizina an'i Losifera tsy hiala amin'io fiangonana io, manageza ny fanahin'olona ao amin'ity androany ity, amin'ny fahefana feno amin'i Jesosy, amin'ny fahefana feno omen'i Jesosy, tapahako izany fanekena izany. Tapaka ny fahery fanekena. Tapaka ny fanekena rehetra. Izay nataon'iza n'iza raha mbola gasy nanao fanekena tamin'i satana. Tapaka izany. Tapaka izany. Nataony izany noho ny tamin'ny tsy fahalalana. Fa izahay mahalala manafaka ny gasy namanay tsy ho any amin'ny fahaverezana, tsy ho any amin'ny helo. Ianao satana avelao ny gasy na eto Madagascar izany na any ampitan-dranomasina. Aza korontanina ny firenenay, aza korontanina ny fiangonana, aza korontanina ny sain'ny gasy. Miala! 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 Ny anaran'i Jesosy! Ny anaran'i Jesosy! Miala amin'ity fiangonana ity! Miala amin'ity fiangonana ity! Fanahy ratsy rehetra! Fanahin'ny demonia! Fanahin'i Satana! Menarana ela! Fanahy mamitaka! Zao dia zao! Miala amin'ity fiangonana ity! Allez! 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 Miala! Miala! Jesosy ô! Ao amin'ny tokantranoko ao. Za mivavaka aty. Fa Satana mety hanao valifaty. Fa amin'izao fotoana izao, atodiko any amin'ny tranoko ny tanako. Miala ao anao ry satana. Miala amin'io tranoko io. Fanahy trosa, fanahy tsy fisiana, fikorontanan'ny saina, aretina, fanahin'ny devoly, tondra trosa, miala amin'io tranoko io, fahantrana, miala! Miala! Miala amin'ny tranoko! Miala ianao! Mivoaha! Fanahin'ny fatiantoka rehetra. Fanahy mangalatra fitiavana. Fanahy ny fanilikilihana. Tondra aretina. Amin'io tokantranoko io. Kiala ny aretina! Kiala! Mivoaka! Ny anaran'i Jesosy! Ny anaran'i Jesosy! Ny anaran'i Jesosy! Kiala! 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 Miala amin'ny tranoko! Miala ny trosa! Miala ny aretina! Miala ny tsy fisiana! Manomboka amin'ity androany ity, miditra ao anatin'ny tokantranoko, fanasitranana, fiadanana, fifaliana, fitsaharana. Ary ny fiadanan'i Jesosy Tompo. Jesosy Tompo ô, tiako Ianao. Te ndeha ho any Aminao aho, any an-danitra. Izany mahatonga anah mivavaka. Ary manomboka androany, na inona na inona ny fanekena tamin'i Satana, tany amin'ny sy fahalalana, efa tapaka izany Jesosy ah. Efa tapahako izany. Manjaka ato anaty foko Jesosy ô! Jesosy ô! Manjaka ato anatin'ny foko. Ampitomboy ny fahamasinako. Ampitomboy hery aho. Afahako mandà sakafo. Ampitomboy ny hery ato anatiko. Fa izay rehetra nandray Anao, mino hery ho tonga zanak'Andriamanitra. Omeo hery aho, tahaka ny tamin'ny mpianatrao, tamin'ny andro Pantekosta. Ianao manao ny anjelinao rivotra, manao ny mpanomponao lelafo. Fenoy hery aho, fenoy afo aho, ampireheto aho. Ataovy mirehitra, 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 mirehitra Jesosy ô. Jesosy ô, mangataka aminao aho ny fahefanao mameno anah, ny ranao mandrakotra ahy, fitiavako anao. Ny lalànanao, ny fitsipikao, ny didinao ato anatin'ny foko. Tiako Ianao Jesosy ô. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy anaovako izany vavaka izany. Amen. Haleloia! Haleloia! Ao tsara ve isika e? Ao tsara ve? Mazahoa toerana ary ianao an. Famonjena ho an'izao tontolo izao. Famonjena ho an'izao tontolo izao. Ny Fiangonana Kristiana Miara-mivavaka dia manolotra ho anao. Toriteny, fampianarana, fampaherezana, vavaka fanafahana ary indrindra indrindra fijoroana vavolombelona maro isan-karazany. Arahinao isan'andro eto amin'ity chaîne YouTube ity. Koa manasa anao ary hanaraka tsy tapaka izany. Aza adino ny manisy j'aime, mi-abonner ny page ary indrindra indrindra manaparitaka na manao partage amin'ireo namantsika rehetra any ambadika any. Famonjena ho an'izao tontolo izao! Famonjena ho an'izao tontolo izao!